Ny fandaharana Ici Magazine dia faly miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny televiziona malagasy isaky ny takarivan'ny alahady toy izao. Ny lohahevitritsika anio dia momba ny anaran'i Madagasikara sy anarana vitsivitsy anarana firenen-kafa vitsivitsy hoe avy aiza no mahatonga ny anaran'ny firenena iray. Manahoana, misy ny anarana omen'ny teratany, misy kosa anarana omen'ireo mpifanolo-bodirindrina na firenena any ivelany. Mirakitra tantara daholo izany rehetra izany sady mirakitra ny ataontsika hoe ny kolontsaina malagasy. Ka vahiny anankiroa no asaintsika eto amin'ny televiziona malagasy izao hariva izao dia ato ankavanako Professeur Rasoloarison Jeannot, mpampianatra mpikaroka efa hitantsika eto matetika, mpampianatra mpikaroka tantara eny amin'ny oniversiten'Antananarivo. Ary ato ankaviako kosa dia Andriamatoa Rakotoarisoa Victor James, izy indray dia mpampianatra mpikaroka ihany koa fa eny amin'ny Ecole Normale Supérieure amin'ny sampana malagasy, izany hoe ny malagasy sy ny tantara no ampiraisintsika eto hiaraka hamelabela-kevitra koa. Dia miarahaba anareo mirahalahy tonga soa indray eto amin'ny fandaharana Ici Magazine ary misaotra amin'ny fandraisana anjara isak'izay antsoina dia tonga. Miarahaba anao Ihaja Ratsimbazafy, miarahaba ihany koa ny namana Rakotoarisoa Victor James, dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny televiziona malagasy. Dia ombana manana izay arahaba izay Ihaja, miarahaba ny Profesora, miarahaba anao ary ankasitrahana hatrany ny fahatokisana amin'ny fanasana anay izay mirahalahy raha tsy diso aho intelo angamba izay no tafaraka teto a, dia miarahaba ny mpijery antsika hatrany koa. Ia. Hiresaka momba an'i Madagasikara isika, izay no anaran'ny firenentsika Madagasikara na Madagasikara. Avy aiza, nanomboka oviana no nanomezana ny anarantsika hoe, nampiasana ny anarana hoe Madagasikara satria Madagasikara raha araka ny fikarohana dia efa tany amin'ny ataontsika hoe tany amin'ny manodidididina ny niainan'i Kristy na taloha kely na taoriana kely angamba ny tena marina no efa nisy mponina teto fa ilay Madagasikara nanomboka oviana no tena nampiasana azy. Raha hiresaka an'ilay hoe nanomboka oviana no tena nampiasana an'ilay anarana hoe Madagasikara dia mila jerena ny tantara. Raha ny tantara izay nosoratan'ny Eoropeana no jerena, ny zavatra voamarika dia hoe tany amin'ny faran'ny taonjato faha-13, fiandohan'ny taonjato faha-14 no nahitana voalohany ny fampiasana an'ilay anarana hoe Madagasikara. Nisy ilay atao. Mbola tsy teto ny Eoropeana. Mbola tsy tonga teto ny Eoropeana tamin'izay fa mbola ny Arabo ary ny olona nivezivezy taty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny ranomasimbe Indiana. Ary ny Arabo nanana anarana hafa fa tsy Madagasikara. Fa tsy Madagasikara no niantsoany azy. Teo ohatra ilay nataony hoe Koumra, izay nilazan'ny Arabo an'i Madagasikara tamin'ny fotoan'androny, fa ho an'ny Eoropeana nisy ilay atao hoe mpivarotra mpandehandeha moa izany, i Marco Polo, izay Venisiana avy any Italia, izay nandeha mandeha amin'ny resaka varotra mankany Inde sy mankany Chine, dia mandalo amin'iny faritra Ilay atao hoe Corne de l'Afrique amin'izao iny. Izany hoe Somalie, midina aty Tanzanie sy Kenya angamba izany dia miakatra kely any amin'ny mifanatrika amin'ny Mer Rouge sy Arabie. Iny, tamin'iny faritra iny satria ny lalan'ny Eoropeana avy any Eoropa raha ho any Azia tamin'izany fotoana izany dia miainga izy avy ao amin'ny faritra atsimon'i Eoropa ao dia mandalo amin'iny Egypte iny, mandalo ny ranomasina mena, dia izay vao miampita dia tonga any Inde sy Chine. Dia i Marco Polo rehefa taty amin'ny faritr'i Somalie no naheno ny atao hoe, satria ny Arabo ihany no mitantara aminy hoe misy tany ohatr'izao amin'ny faritra ohatr'izao, Dia izy no nandray hoe ny anarana voalohany henony dia hoe Mogalisho. Dia. Mogadisho renivohitr'i Somalia amin'izao. Renivohitr'i Somalia amin'izao. Dia tsy ny tsy hainy tsara ny natao hoe nandray an'io anarana io dia lasa nivadika ilay izy rehefa avy eo niova ny fandraisany azy dia lasa nataony hoe Madagascar aloha dia io atao hoe anarana nomen'i Marco Polo an'ilay hoe nosy ao ao atsinanan'i Afrika io no noraisina mpanao sarintany italiana anankiray Martin Behem ny anarany taty amin'ny. fiandohan'ny taonjato faha 14 taty, ka rehefa nandray an'ilay atao hoe fanazavana nataon'i Marco Polo izy, dia rehefa nanao ny atao hoe sarin-tanin'izao tontolo izao izy, dia napetrany teo atsinanan'i Afrika ilay nosy atao hoe Madagasikara. Dia io atao hoe sarintany nataon'i Martin Behaim io no noraisin'ny Portugais tato aoriana dia lasa hoe niantsoana an'ilay nosy teo amin'ny atsinanan'i Afrika hoe Madagascar. Ia, Andriamatoa James. Ie. Misaotra ny Profesora. Tonga amin'ilay fitenin'ny zatovo ty hoe tantara sy jeografia. Tsy idirako lalina iny satria tena tokotanin'ny Profesora. Fa ny ny ahy ny itarihako azy, efa hainao reo ihany le fombako, ny ahy le manetsika ny tsikalan-tsain'ny mpikaroka no tena mahafinaritra ahy kokoa. Fanontaniana anankiray voalohany hoe, le fanoratra, raha raha hatreo no nanomboka ny fampiasana an'ilay anarana hoe Madagasikara, iza no voalohany, Madagasikara sa Madagascar? Tiako tenenina zany hoe raha Madagasikara no voalohany dia ilay mponina efa teto izay mifanakaiky kokoa amin'ilay teny malagasy sy ny fiteny malagasy no namorona an'ilay anarana Madagasikara. Dia fomba fanonona no nanova azy Madagasikara. Fa raha ilay teny Madagasikara no voalohany dia isika efa mponin'ilay nosy indray no nanova ny fanoratra sy ny fanonona ho mifanaraka amin'ilay fiteny malagasy dia ilay vahiny izany nanome ilay anarana. Mbola ady hevitra be iny fa eo koa no milaza hoe aa ilay vahiny ireo no tsy nahay nanonona fa Mada, Miadankasitsara no anaran'ity nosintsika ity. Fa izany, ireny izany an mbola. Nefa ireny Madagasstsara, Manakasitsara, Manakasitsara. Misy porofo voasoratra ve ireny hoe ity teny arabo taloha na teny italiana na teny latina? Izay indrindra. Anisan'ny fahalemena be ho antsika amin'ny lafiny tantara ny tsy fananantsika rakitsoratra. Fa niainga avy amin'ny lovantsofina, ny lovantsofina izay arakaraka ny mpitantara sy ny taranaka mifandimby, miova, misy fiovana hatrany izay lovantsofina izay. Misy fikarohana nataona mpitandrina anankiray izay, any ary milaza, nahita izy fa mifanitsy kokoa amin'ny fiteny hebreo ilay teny hoe Madagasikara. Ary izy ary izay moa misy fanaporofoana hafa ataoko fononteny ihany hoe izay nentiny nanaporofo fa ity hoe Madagasikara ity ilay lazain'ny baiboly kristianina hoe ilay nosy mitarehin-trondro. Ah, mitarehin-trondro a! Ia. Alao ary arahantsika vetivety ary ny fanadihadiana voalohany ny hoe Madagasikara anarana avy aiza? Dia izay rakitsoratra voavakintsika moa izany no iresahantsika an'ity fanadihadiana ity hoe Madagasikara anarana avy aiza? Rehefa avy eo indray isika manohy manadihady sy mamelabela-kevitra. Arahantsika ary ny fanadihadiana voalohany, avy aiza ny anarana hoe Madagasikara? Tokana ary iray fototra ny anaran'ny Nosintsika amin'ny tenim-pirenena rehetra eto an-tany, fa ny fanononana fotsiny no mety miovaova. Madagasikara amin'ny teny malagasy, Madagascar amin'ny teny frantsay, Madgashkar amin'ny teny arabo, Madagasokaro amin'ny teny japoney, etsetra etsetra. Fa moa ve tena anarana malagasy noforonin'ny Malagasy ilay hoe Madagasikara? Araka ny voalazan'ny mpikaroka, nandritra ny fotoana ela be dia imbetsaka niova anarana ity nosintsika ity. Saingy ireo anarana ireo dia anarana napetraky ny firenena avy any ivelany avokoa. Ny ankamaroany dia hita any amin'ny asasoratry ny Grika fahagola sy ny Arabo ary ny Eoropeana tamin'ny Moyen Âge. Hita taratra amin'ireo anarana ireo ny fifandraisan'i Afrika sy Azia ary Eoropa. Hatry ny fahagolan-tany na Antiquité dia efa fantapantatry ny Grika saingy mbola somary nanjavozavo taminy ny Ranomasimbe Indianina. Misy ireo boky izay noheverina fa asa soratr'i Aristote nefa tsy azy fa asa soratr'olon-kafa ary tsy olon-tokana fa maromaro ka antsoina hoe Pseudo-Aristote. Ny Pseudo-Aristote. dia nilaza fa misy an'izany nosy antsoina hoe Febol izany any amin'ny ranomasimbe Indianina. Mety ho i Madagasikara io Febol resahin'i Pseudo-Aristote io, hoy ny mpikaroka sasany. Tamin'ny taonjato faharoa taorian'i Kristy, dia nisy koa jeografy grika anankiray, Claude Ptolémée, izay nanazavazava momba ny Ranomasimbe Indianina, ka nisy nosy anankiray nantsoin'i Ptolémée hoe Menothias. Tsy fantatra io Menothias io, na i Zanzibar, na ny nosy Pemba, na i Madagasikara, na nosy hafa. Fa ny azo antoka dia ity, efa liana te hahafantatra ny Ranomasimbe Indianina ny Grika fahagola. Nanomboka tany amin'ny taonjato fahasivy na fahafolo taorian'i Kristy tany ho any dia efa nandranto taty amin'ny Ranomasimbe Indianina ny Arabo ary efa nanao raharaham-barotra tamin'ny mponina teto amin'ity nosintsika ity. Nantsoin'ny Arabo hoe Jazirat al-Qumr na Île de la Lune ity nosintsika ity. Saingy taty aoriana dia nikisaka amin'ny vondro-nosy na archipel ao andrefantsika ao ilay anarana hoe Qumr. Dia tsy iza izany fa i Kômôro. Tany amin'ny taonjato faha-13 no nipoitra tany Eoropa ny anarana hoe Madeigaskar. Mbola tsy hitan'ny Eoropeana akory i Madagasikara tamin'izany fotoana izany. Ny boky nosoratan'i Marco Polo no nahitana ilay anarana hoe Madeigaskar, izay tsy fantatra marina hoe iza no tiany hambara, i Mogadiscio na Magdasao any Somalia ve, sa tany na nosy hafa any amin'ny Ranomasimbe Indianina? I Marco Polo manko dia tsy tody taty amintsika. 200 taona taorian'i Marco Polo, izany hoe tamin'ny taona 1500, izay vao nisy Eoropeanina nanitsaka voalohany ity tanintsika ity. Dia tsy iza izany fa ilay Portugais Diogo Dias. Araka ny famakafankan'ny mpandalina dia ny vazaha taty amin'ny taonjato faha-16 no nihevitra fa ilay nosy hitan'i Diogo Dias Tamin'ny 10 aogositra 1500, izay nantsoiny hoe Île Saint-Laurent, dia tandrify ilay tany lazain'i Marco Polo hoe Madeigaskar. Izany no heverina fa nahatonga ity nosintsika ity ho nantsoina hoe Madeigaskar na Madagasikara. Nofafan'ny vazaha ilay anarana arabo hoe Qumr, ka nomeny anarana hoe Madagascar ity nosintsika ity. Ny Frantsay tany Fort-Dauphin, tamin'ny taonjato faha-17, dia efa nampiasa ny anarana hoe Madagascar, izay nokendren'ny mpanjaka Louis xiii hatao zanatany, ka nanirahany an-dry Brony sy Flacourt. Ny mponina tompon-tany kosa dia tsy nanana anaran-tokana nilazana ity nosy lehibe ity, izay nizarazara ho fanjakana maro, ka isaky ny fanjakana dia samy nanana ny anarana azy manokana. Radama voalohany, rehefa nanomboka nanjaka, dia nitondra ny anarana hoe Mpanjakan'ny Merina fotsiny. Fa rehefa nifandray tamin'ny Anglisy izy ka nifanaiky tamin'ny Anglisy fa hifanampy ahafahany mampiray ny nosy tontolo dia izay izy vao nantsoina hoe King of Madagascar. Dia nogasiana fotsiny hoe Madagasikara ny teny anglisy hoe Madagascar. Teo no azo lazaina fa nampiasana voalohany ny anarana hoe Madagasikara amim-pomba ofisialy. Nanamafy izany ny fitondrana frantsay faha fanjanahantany sy ny Repoblika Malagasy rehefa niverina ny fahaleovantena. Noho izany dia tsy isalasalana fa ny anarana hoe Madagasikara sy ny Malagasy na Malgache dia anarana avy any ivelany. Fa lafika ao ambadik'io anarana io ny asa soratry ny Grika fahizay, ny fikarohan'ny Arabo izay nandrafitra voalohany ny sarintanin'i Madagasikara, ny tantara mampandry sofin'i Marco Polo ary ny fikasan'ny Portugais sy ny Holandais ary ny Anglisy sy ny Frantsay izay samy te hahazo tombontsoa betsaka teto Madagasikara. Eo anivon'izany rehetra izany, ny tantara sy ny fivoaran'ny politika ary ny fiaraha-monina teto amintsika. Izany hoe, ny anarana dia tsy feo mandalo ny sofina fotsiny fa vavolombelon'ny tantaran'ny firenena sy ny fifandraisany amin'ny hafa nandritra ny taona an'arivony ka entina mibanjina ny hoavy. Izay ny fanontaniana mikasika ny hoe anarana avy aiza i Madagasikara. Tamin'ny fotoana nanaovako ny nandrafetana an'iny sary iny dia nisy zavatra somary nanitikitika ny saiko Jeannot Rasoloarison. Isika saika Kômôro. Saika Kômôro satria ny atao hoe ny mpivezivezy arabo, ny mpivarotra indrindra dia efa nahalala ny fisian'i Madagasikara. Ka io atao hoe Combre io no niantsoany an'ilay nosy lehibe izay efa nipetrahan-dry zareo sy nametrahany hoe toerana nanaovana an'ilay varotra. Izany hoe somary resahantsika kely angamba ilay toe-javatra tany amin'ny tany avaratra tamin'izany fotoana izany. Izany hoe tamin'izany fotoana izany ny Arabo no anisan'ny tena hoe tontolom-pihariana sy tontolom-panjakana natanjaka tamin'izany fotoana izany, tamin'ny ry zareo tany Damas sy ny tany Cordoue, fa Eoropa mbola somary nihaosaosa rehefa rava ny Empira Romana. Natanjaka ny Arabo satria io dia nifandray tamin'ilay hoe fahaterahan'ny fivavahana silamo. Ireo Arabo lasa silamo, ireo tena nivezivezy, niely taty amin'ny faritr'i Azia Atsimo Atsinanana dia tonga taty Madagasikara. Dia ireo Arabo ireo no nanome an'ilay anarana hoe Koumra ho an'ilay nosy lehibe eo akaikin'i Afrika. Izay no saika hoe nahalasa Kômôro an'i Madagasikara. Fa rehefa tonga ny Eoropeanina nanomboka taty amin'ny fiandohan'ny taonjato faha-16, Portugais ohatra dia nanome anarana an'ilay nosy lehibe hoe Île Saint Laurent satria amin'ny maha katolika an-dry zareo dia ny andron'ilay hoe Saint Laurent no nankalazaina tamin'io dia nomeny an'ilay anarana. Tonga ny frantsay taty amin'ny taonjato faha 17, nomeny anarana hafa indray, Île Dauphine indray no nomeny an'ilay anaran'ilay nosy satria hoe nosy natao ho an'ny zanaka lahimatoan'ny mpanjaka frantsay, le Dauphin. Sady nanome anarana ny Fort Dauphin. Ie. Dia lasa nataon'ny frantsay hoe Île Dauphine ilay izy. Fa ireo atao hoe mpivezivezy, ireo tantsambo portugais, ny hollandais no tena nandraikitra an'ilay anarana hoe Madagasikara, niainga avy amin'ilay efa nolazaina hoe tao amin'ny sarintany izay nametraka an'ilay nosy eo atsinanan'i Afrika hoe Madagasikara ny anarany. Ia, amin'ny lafiny teny Andriamatoa Rakotoarisoa Victor James, izany hoe Komra isika, saika Kômôro, izay ny anarantsika taloha, Kômôro izany na Komra, fa rehefa avy eo novan'ny vazaha hoe Madagasikara, izany hoe nataony batemy, inona no dikany hoe zaza atao batemy? Ny hay, mazava ho azy, ny zaza atao batemy dia misy ny ray-piahy. Ya, ny marina, atao marina foana ilay hoe izay tompon'ny hery no tompon'ny tantara. Izay ilay izy. Tena saika Comores isika, ilay Comores. Ny ahy somary velariko aty amin'ny fijery hafa kokoa aza. Raha io no notazonina, jereo tsara ny fijery hatramin'izao an, fa mbola fahazarana tsy mety miala any amin'ny tsikalan-tsain'ny olona ankehitriny ny hoe Afrika sy Madagasikara. Izany hoe amin'ny ankapobeny tsy mety manaiky izao tontolo izao fa i Madagasikara dia Afrika. Ary raha ohatra izany ka notazonina hatrany am-boalohany ilay Comre ho an'ilay nosy atao hoe Madagasikara dia saika kontinanta anankiray, Comre. Dia voaray tao anatin'io kontinanta io, lasa vondron'ny nosy kontinanta ilay ny Comores sy ireto nosy ato amin'ny Oseana Indiana miaraka amintsika ireto. Izany izany zavatra ngeza be tao ambadika, mety misy ifandraisany amin'ny politika, ny politika sy ny politikan'ny fampandrosoana ara-barotra tamin'izany. Fa mety somary nalemy ve ry zareo Arabo dia namotsitra an'ilay Comores ka nanaiky nanomezan'ny hafa an'ilay anaram-batemy ho an'ilay nosy Madagasikara. Ia, ka Madagasikara. Izy moa izany ataontsika hoe Madagasikara dia ataontsika hoe anarana napetraky ny vazaha, izay aloha izany mbola voka-pikarohana hatramin'izao fa ny fikarohana mandeha foana amin'ny tantara angamba tsy dia misy ny hoe ity ny marina tanteraka lavorary, vérité absolue, fa ilay hoe Malagasy, Malgache, rehefa jerena ilay asa soratra Nisy fotoana efa nanomboka nitranga ilay anarana hoe Madagasikara tsinona ny anaran'ilay mponina, dia avy eo Madekas, Matakasy. Ny Malagasy tany amin'ny faritra Anosy efa nanomboka nampiasa ny matakasina ny Malagasy angamba raha tsy diso aho, talohan-dRadama taty amin'ny taonjato faha-19. Efa noraisin'ny Malagasy ihany izy io rehefa rehefa jerena. Ya, raha mijery an'ilay hoe anarana hoe teny hoe Malagasy, ny zavatra azo lazaina raha ny tantara no jerena dia hoe Teo amin'ny rakitsoratry ny Arabo sy ny Eoropeana tonga voalohany teto Madagasikara dia tsy mbola nisy filazana mihitsy ny atao hoe Malagasy. Fa ny zavatra voarakitry ry zareo any amin'ny soratra dia ny hoe ireto ny mponina ao, misy ny ataony hoe ny Arabo sy ireo ataony hoe mponina teratany, ny mainty izany. Dia nanomboka taty amin'ny atao hoe ny taonjato faha-17 vao nanomboka niseho ilay ilay voambolana hoe Malagasy satria Efa Malagasy sa mbola Madecas? Mbola Madecas ilay izy satria. Satria ilay D no nitondrany azy fa rehefa avy eo lasa L. Ie, satria tao amin'ny fa ireo Eoropeana ireo rehefa tonga teto tany nanomboka ny taonjato faha-16 dia tao amin'ny faritra atsimo atsinanana io foana no tena nahatongavan-dry zareo. Dia teo izany no tena hoe ny izay fanjakana nisy tao no tena nifaneraseran-dry zareo. Fanjakana Antanosy. Fanjakana Antanosy indrindra. Dia io tao no nisy an'ilay hoe Matakasy, Malakasy, dia io no nadikan'ny frantsay hoe Madekasy. Dia Madekasy aloha. Madekasy aloha, dia izay vao nivadika taty amin'ilay hoe Madagasy, dia amin'ny fomba fanonona malagasy moa ilay izy, dia Malagasy ny fomba tsotsotra kokoa niantsoana azy, izany hoe taty amin'ny taonjato faha-17 dia efa nipetraka io atao hoe fanononana sy fiantsoana ny mponina sy ny fanjakana iray hoe Madekasy, Malagasy io. Mbola misy hanampy Andriamatoa Victor James? Ny hanampiko kely fotsiny hoe ilay fanonona, ilay fanonona moa, ny fanonona voajanahary. Voajanahary ny fanorona. Misy izany ry mifamatotra amin'ilay mponina dia misy toetra voajanahary amin'ny fanonona feo. Misy feo tsy ho hain'ny mponina anankiray manonona mihitsy. Ny r any Chine. Ny r izay tsy ho hain'ny, sahirana mihitsy ny sinoa hanonona r satria izay no voajanahariny. Ohatran'ny mahasahirana antsika Malagasy manonona ny u. Satria tsy tsy izay ny voajanaharintsika. Dia ilay voajanahary izay amin'izay mety mampisy an'ilay fikisahana kely fa voajanahary eo amin'ilay fiteny kokoa ilay la raha mihoatra amin'ilay da, ilay de. Izay no nahatonga mety mahatonga an'ilay fikisahana hoe ilay Malagasy teo aloha dia lasa Malagasy. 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 Ary ny any atsimo miteny hoe limy fa tsy dimy. Li fa tsy limy fa tsy dimy. Aa. Io moa tsetsatsetsa kely amin'ny fiteny. Ny raha mitady ny fototeny tranainy malagasy kokoa isika dia ny any amin'ny fiteny tatsimo, any atsimo ireo no tena mbola betsaka. Ohatra ny linta, ny limy, ny moly, ny foly, sy ny sisa Ireny izany tena mifamatotra amin'ilay fototeny tranainy niavian'ny fiteny malagasy ireny. Ie, na any Indonesia izao ny dimy, ny cinq dia limo. Limy, limo. Dia limo hoy ny Malagasy any amin'ny faritra atsimo. Ny dinta ataon'ny any amin'ny Indonezia ataony linta, mbola tononin-dry zareo tsara. Ia. Andriamatoa Rasoloantson Jeannot, miresaka kely an'i Marco Polo tsika alohan'ny hidirana amin'ny fanadihadiana manaraka. Ilay zavatra nosoratan'i Marco Polo ao amin'ny Devisement du monde, Il Milione, tantara mampandry sofina be, ohatran'ny hoe mahafinaritra be, fa rehefa tena dinihin'ny mpitantara moa indraindray ohatran'ny. Indraindray izy ohatran'ny angano, indraindray ohatran'ny marina. Fa ao anatin'ilay asa soratr'i Marco Polo, misy ataontsika hoe, izy tsy nahita an'i Madagasikara, fa ilay zavatra resahany ao ve ny fombafomban'ny mponina na ny fiakanjo, satria be dia be ny zavatra nosoratan'i Marco Polo. Misy ohatran'ny ataontsika hoe mifanandrifindrify amin'ny fiainantsika Malagasy mbola hita amin'izao ve? Dia mety ho nahatonga ny olona tamin'izay niteny hoe, rehefa nahita ny olona teto Madagasikara ny olona tamin'izay dia hoe, ity ilay Madagasikara nosoratan'i Marco Polo. Ny azo lazaina amin'izay dia ny hoe ao amin'ilay boky nosoratany i Marco Polo satria ny anton-diany raha hoe avy any Eoropa nankany Azia Atsimo Atsinanana izy dia ny hoe hitady an'ireo zavatra ilain'ny any Eoropa nefa tsy nisy tany, ireo nataon-dry zareo hoe épices tamin'ny fotoan'androny. Dia tao amin'izay hoe fitadiavana an'ireo épices izay tao ny cannelle, ny girofle, ny gingembre sy ny sy ny maro hafa, dia nisy ny natao hoe fanomezan'ireo Arabo vaovao azy hoe misy mponina amina nosy ohatr'izao ahitana ny atao hoe ireo épices ireo betsaka. Dia ireo Arabo ireo koa mitantara aminy hoe ohatr'izao ny fomba fiainan'ireo mponina ireo, dia ireo no noraiketiny an-tsoratra. Ka ny fitantaran'ireo Arabo ireo no nahitana hoe ny fomba fitafin'ilay atao hoe mponina teto Madagasikara tany amin'ny taonjato faha-13 tany dia fomba fitafy mitovy amin'ireo ataon'ireo Arabo avy any Arabia ka ny mbola tena hoe nahitana an'izay na mandraka ankehitriny ary dia ny ao amin'ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy, iny atsimon'ny Nosy iny, dia io ny ahitana an'ilay hoe ny tantara no azo itarafana ny fomba fiaina sy ny fomba fitafin'ny olona. Raha mijery fotsiny tsika ohatra ny boky soratan'ilay frantsay Flacourt izay teto Madagasikara tany amin'ny taonjato faha 17, i Flacourt koa dia mbola nanao izay atao hoe famaritana sy fanadihadiana mikasika ny hoe fiainan'ny mponina sy ny fomba fiakanjony izay. Karazana ethnografie. Karazana ethnografie. Dia raha mijery ianao ny atao hoe fomba fiainan'ny Tandroy, ny fomba fiakanjon'ny Tandroy amin'izao, dia ilay efa voasoratr'i Flacourt no mbola hitanao hatramin'izao. Izany hoe voatazon-dry zareo ilay atao hoe fomba fiainany sy ny fomba fiakanjony izay efa naharitra tamina taonjato maro izany ilay izy. Izany hoe raha tena hijery ilay tena hoe fomba fitafin'ny Malagasy, ny fomba fiainan'ny Malagasy dia azo ijerena azy ireny atao hoe rakitsoratra izay efa nisy taonjato maro izay. Ia, rakitsoratra dia ho raisiko kely ilay famelabelaran-kevitr'i Ingahy Rakotoarisoa Victor James teo hoe misy fikisahana ilay resaka feo mahatonga ny hoe ny anaran'ny firenena atsy izao ny fanononana ny anaran'ny firenena aroa ny anarana firenena anankiray ka izay ilay antsoina amin'ny teny frantsay, miala tsiny atao amin'ny teny frantsay hoe ny anarana avy amin'ny teratany dia antsoina hoe endonyme, ny anarana avy any ivelany kosa omen'ny vahiny dia antsoina hoe exonyme, izany hoe izay fomba firesaka ny fomba fanomezana anaran'ny firenen-kafa izay dia zavatra efa nisy tany amin'ny 5000 taona lasa teto amin'izao tontolo izao. Atombokitsika any Inde ny fanadihadiana hoe iza moa ny anaran'io Inde io dia tarihina mankaty andrefana ahazoantsika hoe inona moa izany ny hoe momba an'i Madagasikara sy ny hoe Malagasy ve sa Malgache satria izany dia miteraka adihevitra indraindray raha antsika ary ilay hoe endonyme sy exonyme. Raha dinihina ny tantaran'ny fifandraisan'ny zanak'olombelona tato anatin'ny 5000 taona dia samy hafa matetika ny anarana omen'ny firenena anankiray ny taniny sy ny anarana omen'ny firenena mpifanolo-bodirindrina. Ohatra, i Deutschland dia antsoin'ny Frantsay hoe Allemagne, Germany hoy ny Anglisy, ny MC hoy ny Poloney. Indraindray kosa dia ny fanononana fotsiny no folahan'ny mpiteny araka ny lantom-peo mahazatra azy. Ohatra, ny anarana latina sy italiana hoe Italia dia tononin'ny Frantsay hoe Italie, tononin'ny Anglisy hoe Italy ary tononin'ny Allemand hoe Italien. Ny Malagasy dia tononin'ny Frantsay hoe Malgache. Malagasy people hoy ny Anglisy. Malgasio hoy ny Italiana. Madagas hoy ny Allemand. Madagascariensis amin'ny teny latina siantifika. Madegasensis amin'ny teny latina fampiasan'ny Eglizy Katolika. Madecas amin'ny teny frantsay tranainy, etsetra etsetra. Dia inona moa no maharatsy an'izany? Saingy eto amintsika dia rehitra ny adihevitra ka misy milaza hoe ny Malgache dia ompa satria avy amin'ny teny frantsay hoe mal nampiana hoe gache na gâchis fa ny firenena rehetra dia tokony hanonona hoe Malagasy toy ny fanaon'ny Anglisy ohatra. Ny fanontaniana mipetraka anefa dia ity, ireo firenena toa an'i Allemagne sy Italie na ny hafa koa ve misy mitaraina hoe simbaina na zimbazimbaina ny anarany? Andao isika hiverina any amin'ny 5000 taona lasa, hamakafaka anarana firenena vitsivitsy izay akaiky antsika sy ny anarana omen'ny firenen-kafa azy ireo. I Inde no hotsidihintsika voalohany. I Inde dia tsy Inde no tena anarany fa Bharat, efa tany amin'ny taona 1500 talohan'i Kristy. Ny ony manondraka sady mahalonaka ary fototry ny harena sy ny fandrosoan'i Bharat dia ny ony Indus na Sindhu no tena anarany amin'ny fiteny teratany. Efa nisy sivilizasiona niroborobo fatratra tany amoron'ny ony Sindhu na ny Vallée de l'Indus hoy ny vazaha. Ary efa nisy tanan-dehibe niezinezina fa izany dia i Harappa sy Mohenjo-Daro izay efa namirapiratra lavitra taonjato maro talohan'i Babylona any Mesopotamia. Voasarika io sivilizasiona mamirapiratra io ny Persiana tany Iran ao andrefan'i Bharat ka nanao raharaham-barotra tamin'ny mponina. Ny anaran'i Onishindo no noraisin'ny Persiana ho anaran'ilay tany. Saingy ny Persiana anefa dia sahirana rehefa manonona ny sh na ny s, ka ny Shindo dia notononiny hoe Indo. Io fahasahiranana manonona reny feo sasany io dia azontsika oharina amin'ireo Sinoa avy any am-periny rehefa miteny malagasy, izay sahirana rehefa manonona ny rr fa tononiny hoe l. Taty aoriana, tany amin'ny taonjato fahaenina talohan'i Kristy, rehefa nanomboka nifampikasoka tamin'ireo firenena any atsinanan'i Persa na Iran ny Grika, dia ilay anarana persiana hoe Indo no noraisin'izy ireo, satria io ny reny sady fantany fa tsy i Bharat, ka ny Indo no nakan'ny Grika ny anarana hoe India. Niampita any amin'ny Romana ny India na India, ka io no fototry ny anarana ampiasain'ny firenen-drehetra ankehitriny hoe India amin'ny teny anglisy, Inde amin'ny teny frantsay, etsetra etsetra. Fa ny mponina any Inde kosa, hatrany amin'ny taona 1500 talohan'i Kristy ka mandraka ankehitriny, dia miteny ny fireneny hoe Bharat. Dia andeha indray ary isika hiankandrefana any Iran na i Persa. Hatry ny fahagolan-tany, tany amin'ny taona 1200 talohan'i Kristy, dia efa Iran no anarana nomen'ny tompon-tany any Iran. Fa avy aiza ary izany ilay anarana hoe Persa, izay niantsoan'ny Eoropeana an'i Iran nandritra ny 2000 taona mahery? Avy amin'ny Grika ny anarana hoe Persa. Midadasika be Iran, fa ny faritra tena fantatry ny Grika tany Iran fahizay dia ny faritr'i Fars, izay niandohan'ilay fianakavian'andriana malaza antsoina hoe Achaemenid, nipoiran'i Cyrus le Grand. Cyrus le Grand dia ilay mpanjaka nandresy an'i Babylona, ary nanome alalana ny Jody babo tany Babylona hiverina any Jerosalema. Tsy vitan'izany fa ireo mpanjaka matanjaka avy any Fars dia niady matetika tamin'ny Grika, satria samy te hifehy ny tapany atsinanan'ny Ranomasina Mediterane. Noho izany, dia avy amin'ny Fars, izay nifandray na nifandona taminy matetika no nakan'ny Grika ny anarana hoe Persa, izay lasa fampiasan'ny Eoropeana sy izao tontolo izao nandritra ny 2000 taona mahery. Ary na ny Iraniana aza dia nampiasa ny anarana hoe Persa. Taty amin'ny taona 1935, izany hoe talohan'ny Ady Lehibe Faharoa, vao noraisin'ny Persiana tanteraka ho anarana ofisialy ny anarana hoe Iran. Graikos au singulier na Graiky au pluriel. ny mponina rehetra tsy ankanavaka tany Hellas. Ary ny tany onenan'i Hélène na Graiky dia nantsoin'ny Romana hoe Greika na Grecia. Io anarana amin'ny teny latinina io no niampita amin'ny teny rehetra any Eoropa Andrefana. Tsy izany ihany anefa fa hafa koa ny anaran'i Grèce any amin'ny Tontolo Tatsinanana. Ny Persiana hatry ny fahagola ka mandraka ankehitriny dia miantso an'i Grèce hoe Ionan. Ionan dia avy amin'ny Ionien. Ny Ionien dia ilay vondrom-poko grika nonina tamin'ny morontsiraka andrefan'i Anatolia, na i Turquie ankehitriny, izay nantsoina hoe Ionia fahizay. I Hérodote, mpanoratra tantara, sy Thalès, manam-pahaizana matematika, ary i Pythagore, izay namorona ny voambolana hoe filôzôfia, dia Ionien. Ireo Grika Ionianina ireo no nifampikasoka voalohany tamin'ny Persianina, ary nifandona sady niady matetika tamin'izy ireo araka ny efa voalaza, ka ny Grika rehetra dia nobangoin'ny Persianina amin'ny anarana hoe Ionan avy amin'i Ionia. Ionia na Ionan no fototry ny anarana fampiasan'ny ankamaroan'ny firenena any Moyen-Orient ilazana an'i Grèce mandraka ankehitriny. Hijanona any Eoropa isika fa hiankandrefana kokoa. I Allemagne dia Deutschland amin'ny teny allemand ary Deutsch ny mponina. Ny Anglisy kosa anefa dia miantso azy hoe Germany avy amin'ny teny latinina. Ny Frantsay dia miantso hoe Allemagne avy amin'ny Alamand. Ny Alamand dia foko nibosesika avy any Germania tamin'ny taonjato fahadimy ka tena nampitondra faisana ny mponina tany Gaule. Vokany, raiki-tadidy amin'ny Gaulois ny anaran'i Alamand, ka i Germania na Deutschland dia antsoin'ny Frantsay hoe Allemagne avy amin'ny Alamand. Ny Finlandais indray dia miantso an'i Allemagne hoe Saksa avy amin'ny Saxons, izay karazam-poko germanique nifampikasoka voalohany tamin'ny mponina any Finlande. Ny Poloney indray dia miantso an'i Allemagne hoe Niemcy, midika hoe olona miteny amin'ny teny tsy fantatra, fony mbola tsy dia nisy loatra ny fifandraisana vahagola. Ka na dia maro aza taty aoriana ny Poloney mahay teny allemand, rehefa niroborobo ny fifandraisana dia raikitra lalandava mandraka ankehitriny ilay anarana hoe Niemcy. Izany hoe misy karazany dimy farafahakeliny ny anarana iantsoana an'i Allemagne, Allemagne, Germanie, Deutschland, Niemcy, Saksa. Eken'ny Allemand daholo ireo anarana ireo satria vavolombelon'ny tantara fa tsy misy heveriny hoe diso na ompa na fanaovana tsinontsinona na fanimbazimbana. Ny Allemand dia miantso an'i Lafrantsa hoe Frankreich, midika hoe Royaume des Francs. Voambolana efa tany amin'ny fiandohan'ny Moyen Âge, tany amin'ny taonjato fahadimy. I Lafrantsa anefa ankehitriny dia tsy Reich na Royaume intsony fa Repoblika, fa dia Frankreich ihany no anarany amin'ny teny allemand. Ny mponina any Frantsa dia antsoin'ny Anglisy hoe French, Franzose amin'ny teny allemand, Frances amin'ny teny espagnol, Francese amin'ny teny italiana ary Frantsay amin'ny teny malagasy. Ny Grika aza amin'izao androntsika izao dia mbola miantso an'i Lafrantsa hoe Gallia na Gaule ary ny mponina dia Gallos, Gaulois au masculin, na Gallida, Gauloise au féminin, izay anarana tranainy efa nilaozan'ny tandrefana tany amin'ny taonjato fahavalo ka nosoloina hoe Lafrantsa. I Suisse dia mbola antsoin'ny Grika ankehitriny hoe Helvetia, anarana efa fahagolan-tany. Tsy ampiasain'ny Tandrefana sy ny firenen-kafa intsony ankehitriny ny anarana hoe Helvetia, raha tsy amin'ny fitenenana sasany toy ny hoe Confoederatio Helvetica na Confédération Helvétique, sy ny fanafohezana ny anaram-bola franc suisse any amin'ny banky, CHF na Confoederatio Helvetica Franc. Izany hoe ny anarana indraindray dia tsy mba lany andro. Alohan'ny hamaranana dia hianatsimo kely isika ka mba hiresaka an'i Ejipta aty Afrika. Ny anaran'i Ejipta fahagola tamin'ny andron'ny Pharaon dia Kemet. Ny firenena semitika toy ny Jody, ny Arameana, ny Fenisiana, ny Babyloniana ary ny Arabo fahagola dia niantso azy hoe Misr na Misraim. Ka ankehitriny. dia mbola Misr no anaran'i Ejipta amin'ny teny arabo, Misraim amin'ny teny hebrio. Ny hoe Ejipta kosa dia anarana napetaky ny Grika fahagola avy amin'ilay tempoly niezinezina be tao Memphis, tsy lavitra ny piramida, natokana ho an'ny andriamanitra Ptah ka nampitolagaga ny Grika. Out-Kaptah no anaran'ilay tempoly. Io no nakan'ny Grika ny anarana hoe Aiguptos, lasa hoe Aegyptus amin'ny teny latinina, Egypte amin'ny teny frantsay, Egypt amin'ny teny anglisy, Egitto amin'ny teny italiana, etsetra etsetra. Ny lesona azo tsoahana dia izao, amin'ny fandalinana ny teny na ny linguistique dia misy fomba anankiroa ilazana ny anarana firenena. Ny anarana ilazan'ny tompon-tany ny taniny sy ny tenany dia endonyme. Ny anarana apetraky ny firenena avy any ivelany kosa dia exonyme. Samy ara-dalàna izy roa ireo, tsy misy diso ary tsy misy hoe fanimbasimbana, fa toe-javatra efa nisy hatry ny fahagolan-tany raha vao nanomboka nifampikasoka sy nifandray ny foko sy ny firenen-tsamihafa. Ny fomba fanondronana anarana koa dia miovaova arakaraka ny tenim-pirenena sy ny lantom-peo mahazatra ny mpiteny. Noho izany, ho antsika Malagasy dia Malagasy isika na Gasy. Malagasy people hoy ny Anglisy, Malgasio hoy ny Italiana, Malgache hoy ny Frantsay, Madagasse hoy ny Allemand, Madagascariensis amin'ny teny latinina siantifika, Madegasensis amin'ny teny latinina ny Eglizy Katolika, etsetra etsetra. Raha fehezina izany rehetra izany dia izao, raha toa ka samy hilaza ny firenena tsirairay eto an-tany hoe foano ny exonyme fa antsoy amin'ny endonyme izahay dia toy ny mandidy ny Frantsay hampiasa ny hoe Deutschland fa tsy Allemagne, toy ny mandidy ny Arabo sy ny Iraniana ary ny Turc na ny Frantsay sy ny Anglisy hampiasa ny hoe Hellas fa tsy Yunan na Yunanistan na Grèce na Greece, ary toy ny mandidy an'izao tontolo izao hampiasa ny voambolana hoe Bharat fa tsy Inde na Indien na Karana. Misy ihany anefa firenena vitsivitsy mitaky fampiasana ny endonyme ka mamoaka didim-panjakana ho ren'izao tontolo izao. Ohatra, i Birmania dia niverina ho Myanmar tamin'ny taona 1989. I Bombay any Inde dia niverina hoe Mumbai tamin'ny taona 1995, ary Swaziland dia niverina ho Eswatini tamin'ny taona 2018. Fa amin'ny ankapobeny, ny endonyme sy ny exonyme dia harena, mirakitra ny tantaran'ny fifandraisan'ny zanak'olombelona nanomboka tany amin'ny taonarivo maro izay tsy takatra ho visavisaina ka mandraka ankehitriny. Iny ny fanadihadiana mikasika ny hoe exonyme sy ny endonyme. Ny sary farany hitantsika teo dia ny sary any amin'ny foiben'ny Firenena Mikambana any Genève. Misy sainam-pirenena be dia be ao. Ny sainam-pirenena iny lamba iny dia tsy miova ny lokony fa ny anarana dia miova na endonyme na exonyme. Ny azonareo miraharaha ambara miainga amin'ilay fanadihadiana teo. Arakaratsokiny. Raha hiresaka ny hoe ny endonyme sy ny exonyme, ny zavatra azo lazaina dia hoe teto Madagasikara rehefa tonga ny Eoropeana, Ny zavatra nataony voalohany dia manontany ilay mponina teratany hoe ahoana ny fiantsoanareo an'ity toerana misy anareo ity sy ny mponina eto aminareo. Dia ny Portugais ohatra no nahalalana voalohany hoe Matitana no fiantso ny ilay faritra sy renirano ao amin'ny faritra atsimo atsinanana. Matatagna angamba zany tena, Matatagna angamba tena fanononana an'ilay Zay no tena fanononana an'ilay faritra, fa ny fahenoan'ny Portugais azy voalohany dia hoe Matitana ny fahenoany azy voalohany. Dia iny no voatazon'ny tao amin'ny soratra zany an. Ny jeografintsika aty aoriana. Ie, taty aoriana. Fa ny tsara homarihana amin'iny dia ny hoe isaky ny misy vondron'olona tonga zany, Dia misy ny atao hoe fametrahany ny. fahalalany ny atao hoe voambolana mila iantsoana an'io faritra io. Ohatra ny hitantsika teo ny Persiana, Ny Persiana, ny. Hellas, Grèce. Raha mijery fotsiny ohatra tsika ny ilay bokin'i Flacourt mikasika ny faritra atsimon'i Madagasikara izay nisy azy tany amin'ny taonjato faha 17 dia misy atao hoe anarana maro samihafa izay niantsoan'ny mponina teratany ny toerana sy ny mponina fa noho ilay hoe tsy fahaizany manonona sy hoe manoratra an'ilay izy dia lasa mivadika ohatra ilay fanononana na ny fahalalana an'ilay toerana. Ohatra tadidiko eto izao ao amin'ny Flacourt, Erindranina, Erindranina sy Vohitsangombe, Arindrano sy Vohitsomby aty amin'ny faritra Betsileo. Erindranina, izay ny fandrenesan'ny sofim-bazaha azy, les Erindranina, ilay arindrano any Ambalavao Tsenimparihy, nantsoin'ny Flacourt hoe Erindranina tamin'izany fotoana izany. Ya, dia raha miresaka ihany ilay Flacourt tsika, i Flacourt ohatra no, satria izy naka, nampanao fanadihadiana izany mikasika an'i Madagasikara sy ny mponina teto Madagasikara, ny anaran'ny faritra maro isan-karazany, Flacourt ohatra no nahitana voalohany ilay anarana hoe Tamatave satria izay no fahenoany ny fiantsoana an'ilay faritra tany amin'ny taonjato faha 17. Dia io no lasa hoe rehefa tonga moa Radama no nanome anarana hafa azy hoe Toamasina. Fa samy ilazana azy avokoa na ny hoe Toamasina na Tamatave fa ny Malagasy miantso azy hoe Toamasina, ny vahiny miantso azy hoe Tamatave. Ramatoa James. Be dia be ny zavatra mihodinkodina ao anatin'ny saiko ao, tiako horesahana. Raha miresaka isika Marco Polo, Flacourt, amin'ny ankapobeny ny zavatra tantarain'izy ireo izay mifamatotra kokoa any amin'ny lafiny toekarena. Ny fivelarana toekarena teto amintsika fahagola kay niainga avy any atsimo. Te hanetsiketsika ny saina fotsiny aho zany raha miresaka ilay hoe Madagasikara tsika. Avy any atsimo niainga ny fivelarana ara-toekarena sy ny fifandraisana ara-barotra rehetra nahomby teto Madagasikara. Ary na ny fitondram-panjakana Na ny fitondram-panjakana, ny politika, na ny fivavahana, avy any atsimo daholo no niainga. Fanontaniana mipetraka amin'ny rehetra, fa maninona no atsimo no lasa faralahana toekarena ankehitriny? Fa ity kosa, vokatr'izay fifaneraserana be dia be izay, maninona ny mponina any atsimo, tahaka ny Tandroy, ny Bara, sy ny sisa, no mbola matanjaka be mitazona an'ilay kolontsaina nentim-paharazana, kanefa tany amin-jareo no tena nisy fifampikasohana be dia be tamin'ny vahiny. Mikisaka amin'izay mankaty amin'ilay anarana ny endonyme, exonyme sy ny anona, samy marina anie raha ndreo e, marina izay. Rehefa Toamasina ny vahiny no, rehefa Tamatave vahiny no nitondra azy, rehefa Toamasina ny zanatany no nitondra azy. Tsy tokony hampisy ady hevitra izany ny anarana. Ny tsy azo dijita koa, ny mpanao politika tena mahay milalao anarana sy ny voambolana. Haintsika tsara ny ao anatin'ilay tantaran'ny boky lehibe malaza indrindra eran-tany fa rehefa tery amin'ilay Golgota ilay Kristy, dia hoe Eloi, Eloi, dia hozy ilay mpanao politika, miantso an'i Elia izy. Izay tsy misy ifandraisana mihitsy ilay ilay zavatra nolazainy. Dia tahaka izay ihany koa, rehefa tian'ny mpanao politika hanakorontanan-tsaina ilay anarana dia ataony hoe manazimbazimba antsika io Malgache io. Fa miverina amin'ilay teniko tany aloha hoe voajanahary anie ny fanonona e. Ka zavatra iray ihany no lazainy, ilay mponina monina sy mitoetra eto amin'ilay Madagasikara. Ho antsika teratany, Malagasy no iantsoantsika an'io mponina io. Satria Malagasy satria izay no. Reny feo zanapeo, reny feo zanapeo, consonne voyelle. Fa antsika tsy manana Tsy hain'ny frantsay ny manonona an'izay. Dia Malgache no voatonony. Isaorantsika ireo ny Eropeana indrindra ankehitriny ny rakibolana ao anatin'ny solosaina. Raha vao manindry ianao Malagasy dia efa le le teny Malagasy no avoakany eo hoe Malagasy. Efa zava-dehibe tokony ho fandresena izany fa tsy iny kosa no anaovana ady hevitra tsy mampandroso ny amin'ny hoe sady tsy mitondra mankaiza hoe Malagasy dia hoe Malgache. Resahantsika teo ny sinoa sy ny sisa. Ao amin'ny voambolana sinoa anie ka tsy mahateny mihitsy zareo hoe Malagasy e. Raha tsy diso ohatran'ny Magorène ny filazan'iny Malagasy. Tsisy ifandraisany mihitsy amin'ilay hoe Malagasy. Ka ho ho tsiniantsika ve izany ny Sinoa? Satria tsy hainy ny miteny an'ilay Malagasintsika. Ny Koreana zao a, za tany Korea tsy dia misy V sy F. Miresaka ny ady tany Korea, Korean War, tamin'ny taona 1953 sy 1955, 1953 sy 1955. Dia hiteny ve ny anglisy hoe tsy mba nareo no teninay? Ilay tena koreana tena mbola ilay tsy dia mitampoka, tsy dia mahay an'ilay V sy ny F. Nanonona ny anarako izy tany amin'ny seranam-piaramanidina, tsy tafiditra mihitsy ilay Ratsimbazafy. Dia na za aza sahirana fa ny anarako amin'ny teny vazaha voatonona zay aho vao, satria ilay teny vazaha mba hay ny nanonona azy. Ya. Ya, ka any zany le tokony asiana ady hevitra e. Ny tena marina izy ireny koa aza ohatran'ny tsy ho an'ny mponina tsotra loatra le ady hevitra fa ho an'ny avara-pianarana sy ny mpitondra kokoa. Dia eo zany no tokony hijerena antsika hoe aiza no mety mampandroso kokoa fa za amin'ny maha mpikatroka ao anatin'ny teny sy fiteny ahy, ny fisiana endrika samihafa ampiasain'ilay fiteny dia anisan'ny mamelona azy sy mampanan-karena fa tsy mamono velively akory. Ary any aminareo any mpampianatra eny amin'ny oniversite, rehefa hoe mandrindra lahatsoratra amin'ny teny frantsay izany ilay mpianatra dia ekenareo ve ilay hoe la la langue malagasy ohatra fa tsy la langue malgache? Manahoana? Tena ady hevitra be io i Haja. Tena ady hevitra be io na eo amin'ny samy mpampianatra mpikaroka. Fa ity izany fijeriko manokana. Za manokana manaja ny atao hoe teny enti-mandrafitra. Inona ny teny enti-mandrafitra an'ilay asa? Rehefa ny teny anglisy no entinao mandrafitra dia ahoana ny fihetsik'ilay teny anglisy dia iny no ampiasaina. Malagasy. Malagasy people ny azy izay. Rehefa teny frantsay no teny entinao mandrafitra, ahoana ny fihetsika sy firafitr'ilay teny frantsay dia izay no ampiasaina. Ohatran'izay koa rehefa teny malagasy no entinao mandrafitra, tsy misy mibedy mihitsy na manome tsiny ny mpianatra malagasy, ohatra nanao nandrafitra ny asa fikarohany amin'ny teny malagasy izy dia nanao hoe rehefa tonga teto amintsika ny vahiny frantsay Sy ny anglisy. Sy ny anglisy dia tsisy hibedy azy amin'izao ny aza sombana ny tenin'olona fa ataovy hoe ny vahiny français Sy ny sy ny English. English tsisy hibedy satria zay le teny enti-mandrafitra teny malagasy dia ahoana ny fihetsik'ilay fiteny sy teny malagasy dia iny no arahina sy hajana. Araraoty kely Andriamatoa zareo azafady a, omena vidiny, misy an'ity boky noentinao ity, mba somary aseho kely satria tokony zava-dehibe no raketina io boky nosoratanareo io a, boky nosoratanareo sy Andriamatoa Denis Landrico Alexandre raha tsy diso aho? Ia. Ia. Ity. Ity misy boky. Le régime de transition à Madagascar de 1972 à 1975. Ie. Ka ny zavatra noresahana tao anatin'ity boky ity raha hiresaka an'ilay izy amin'ny fotoana fohy dia ny hoe mikasika ny fitondrana tetezamita teto Madagasikara tamin'io vanim-potoana 72 hatramin'ny 75 io. Dia voaresaka ao antsika miresaka ny Malagasy, ny teny Malagasy hoe ohatry ny ahoana no tena nanombohana ny hoe nanomezan-danja ny teny Malagasy sy ny fampiasana ny teny Malagasy nanomboka tamin'io taona 1972 io. Ia. Teny famaranana Andriamatoa James. Saika tiako asiana fanantitranterana kely fotsiny mikasika an'ilay hoe endonyme sy exonyme teo. Raha miresaka isika hoe endonyme sy exonyme, tsy resaka fanonona akory io an, fa resaka famoronana na fiforonana. Anarana. Anarana. Avy aiza no niforonan'ilay anarana? Raha miresaka Antananarivo izany tsika sao dia indray no atao adihevitra hoe exonyme ve ny Antananarivo? Tena endonyme ny Antananarivo. Avy eto anatiny io niainga. Fa mifanonona rehefa avy eo. Tsy hain'ny frantsay ny manonona an'ilay Antananarivo fa Tananarive no ahaizany manonona azy. Tsy izay fisian'ny Tananarivo izay akory no milaza hoe exonyme ilay Antananarivo. Any izany, indrindra ho an'ny mpianatra moa izany no tena hanamafisana an'izay. Miroso isika, za tena hoe miroso isika mankany amin'ny fanomezan-danja an'ilay teny malagasy. Ary isaorana manokana ianao i Haja Ratsimbazafy fa fandaharana Maromaro tato ato izay dia saika niompana hatrany tamin'izay fanandratana an'le maha Malagasy izay. Fa tena marina ny hoe sarotra ho an'ny vahoaka, sarotra ho an'ny firenena ny handroso raha tsy mahay. sy mahafantatra ny tantarany izy. Dia zava-dehibe ankasitrahana ianareo manana sehatra tahaka an'itony ahafahana mivoy izay fampahafantarana amin'ny taranaka ny tantarany sy ny fiziny izay. Ia, dia ankasitrahana be dia be koa ianareo izay mandray anjara matetika famelabelaran-kevitra eto amin'ny televiziona malagasy mizara izay fikarohana fa aman-taonany maro no fikarohana nataonareo zarainareo amin'ny mpijery ny televiziona malagasy koa dia Mankasitraka anareo mirahalahy indray tamin'ny fandraisana anjara tamin'ny Ici Magazine androany. Ia, misaotra an'i Haja dia misaotra ny namana Victor James Rakotoarisoa niara-nitafatafà teto dia misaotra antsika rehetra mpanaraka ny televiziona malagasy. Mankasitraka antsika tompoko. Ia, dia ankasitrahana koa isika mpanaraka ny televiziona malagasy. Eo no mifarana ny fandaharantsika anio ka amin'ny heriny anio indray ny fotoana manaraka. Koa dia mahazoa fahafinaretana miaraka amin'ny fandaharantsika ato amin'ny televiziona malagasy. Veloma tompoko.